Izaho i Mosa François Xavier, monina eto Iangandrano. Namolavola izahay ray aman-dreny fito hanangana orinasa hamokatra compost. Nagnatona an'i zareo KMM mba hanampy anay ara-formation sy ara-traikefa. Vonona ry zareo nanampy anay tamin'ny 2021. Niantombohanay nagnamboasy compost eto Ianandrano. Injeniera amin'ny fanarenana nanampy anay ny formation. Roa andro no nanaovana formation nagnamboarana compost. Niandry fotoana volan-draiky dia vita ny formation dia nanomboka ny asanay. Ka zahay olona fito reo dia managnanaky. Manana vady dia nagnampy anay arak'asa koa ry zareo zananay satria maro ny akora ilaina dia tsy nisy akora avy ivelany no nampiasainay fa akora eto an-toerana, ravina lena, ravina mololo tao vary, taimbala miaraka amin'ny tany masaka. Ireo zany ny zavatra anamboaranay compost, miangavy an'i KMM satria ny entanay tsy manam-pivily nefa zahay manam-bokatra, mpanaraka zahay sy fanarena Dia mpanelanelana i KMM dia nagnamboasy compost dia nifagnaraka amin'ny vidiana 500 ariary ny kilao zay nifanarahanay dia ireo no magnome ny tonnage zay amboarinay laha tamin'ny 2021. Ampiasana ny ravolena, ampiasana ny hindimbary, ampiasana ny tany masaka afangaro. Afaka 15 andro izy dia haroana koa, tondrahana rano izy dia afaka 15 andro haroana koa, intelo miverina zany izy ny mahatrasy 45 andro dia masaka lay compost, ze vola azonay agnatin'ny contrat zany de iny ny ifampizarahanay de misy ny apetraka atao stock amin'ny banky de misy ny enti-miasa de misy ny ho an'ny tokantrano, tsy ampy ny client mpividy ny vokatra besaky Tapitry ny contrat dia mijanona zahay. Entreprise mendrika mamokatry compost. Tsara tsiro, tsara voa, tena mahavokatra io compost io. Mahatsara ny tsiron-tany. Tena mamokatra ny tany fa azony sany tsy manimba tany fa tsy misy engrais chimique fa zavatra voajanahary ny zavatra ampiasana eto. Tena nisy fiovana debe debe fa nahazo moto raika aho. Nahavita trano vy fotsy efa telo zahay nahazo moto eto Iangandrano amin'ny resaky entreprise de tena nivily agnomby tokoa de afapo zany zahay amin'ity resaka compost ty, afaky nampianatry ny zananay izahay na dia na any ivelany ny ilany nandeha Fianarantsoa nandeha Ambovombe any ka eto zany zahay de tena isaoranay mihitsy ny orinasa KMM miaraka amin'ny i Gara izay nanome tantsoroka anay fa indrindra indrindra i Fanarenana izay miara-miasa amin'ny KMM izay mividy ny entanay tsy tapaka araka ny fifanarahana agnatin'ny contrat.